Teny iainana fandarana tolotra ny fiangonana tana Cité Centre na TCC Analakely isaky ny talatariva amin'ny 10 ora sasany. Teny iainana. Dia ampifaliana indray no hiara-banantsika tsiraray avy amin'ity androany ity ao anatin'izao fiarantsika mivavaka izao. Androantsika dia bokin'ny Deutéronomie toko 7 no vaky tenintsika ary avy amin'io no isotomantsika fampaherezana, fananarana ary mivavaka ako mba tena araka ny salamy 7:30 ny andininy 7:20 sy 4:20 indrindra ilay andininy 4:20 hoe dinio aho dinio ny foko Andriamanitra raha misy lalana mety ahitan-doza ato anatiko ary engane izy tarika antsika ho amin'ny lalana mandrakizay. Araka ny efa nijerentsika dia ny boky Deutéronomie dia boky izay niraketana an'ireo toriteny Mosesy, izany hoe ny tenin'Andriamanitra izany izay hoentin'ny zanak'Israely izay amin'ny fomba hiantsoako azy hoe ireo taranaka faharoa izay hiditra ao amin'ny tany Kanana, izany hoe ilay taranaka voalohany resahako dia ilay nafahana avy eo ambany fanandevozan'ny Ejiptiana dia hitantsika nefa noho ny tsy finoana ireo dia Andriamanitra nianiana fa tsisy na dia iray amin'izy ireo raha hiditra akoatran'ny Joshua sy Kaleba irery ihany izany. Dia eo amin'ity Deutéronomie toko 7 ity isika dia mahita betsaka kokoa momba an'izay ihany koa hoe ny zavatra efa nitenen'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely hatramin'izay hitantsika any amin'ny Exodosy, hitantsika amin'ny Leviticus, hitantsika amin'ny Nomery any no mbola miverina tenenin'Andriamanitra amin'ireto zanak'Israely taranaka faharoa hiditra amin'ny tany Kanana ireto. Dia hitantsika manoloana an'izany hoe ny didy 10 ihany no resahana ary ambaran'Andriamanitra amin'izy ireo mba hahafahan'izy ireo na hahalalàn'izy ireo hatrany ny fahamasinan'Andriamanitra, hahalalàn'izy ireo hatrany ny famonjen'Andriamanitra izany. Dia ao amin'ity Deutéronomie toko 7 ity isika dia mahita ny didy anaky 3 izany dia ny didy 9 ilay hoe aza mamon'olona, ny didy 9 ilay hoe aza mangalatra, ny didy 7 dia ilay hoe aza manao vavolombelona mandainga izany. Ary izay hoe voalohany indrindra ny aza mamon'olona ny resahany eo amin'ny Deutéronomie toko 7 andininy voalohany ka hatramin'ny 13. Ny resahany moa manoloana an'izany famonoan'olona izany dia hoe tena misy tokoa ny tsy hampozina na hoe ny accident ary indraindray izany dia miteraka fahafatesan'olona izay tsy natao fanahiniana. Dia manoloana ireny trango ireny dia nasiana tanàna fialofana anankitelo moa ny teneniny dia raha mihitatra ilay tanàna dia ampio anankitelo mba hiarovana an'ireo olona izay atao hoe nahafaty tsinahy izany hitantsika amin'ny andininy 2 sy 7 izany. Ary toa ambara eto fa ireny olona ireny dia tokony ho arovana mba tsy hisy ranony, mba tsy hisy ranony tsy manatsiny alatsaka eo amin'ny andininy 10 izany. Izany hoe ireo olona izay nahafaty olona tsinahy dia tokony arovana hitsoaka ho any amin'ilay tanàna fialofana sao noho ny firehetan'ny fon'ny mpamaly raha dia hisy hamony ihany koa izy ireny ary resahan'Andriamanitra hoe toy ny fandatsahana ranony manatsingy, ny fandatsahana ny ranony olona izay nahafaty olona tsinahy. Na izany aza nefa mazava ho azy eo amin'ny andininy 1 sy 17 ka hatrany amin'ny 17 dia mazava mihitsy hoe misy ny olona nefa tena hoe manao fanahiniana, manao velam-pandrika hamono olona ihany koa. Ary izay ilay hoe tenenin'Andriamanitra hoe aza mamono olona izany. Faharoa, aza mangalatra. Dia hitantsika eo amin'ny Deutéronomie toko 7 andininy 14 ary ny endrika isehoana eo moa dia miantso ny zanak'Israely mihitsy Andriamanitra mba hianina ka tonga azy ireo tsy haka mihoatra izay azy manoloana ny tany izany. Izany hoe teneny mihitsy hoe aza maka mihoatra fa izay efa nifaritana ho an'ny hafa dia alao ho azy fa aza maka an'izany anina manao izany. Ary fatelo farany hitantsika eto amin'ity Deutéronomie toko 7 ity dia manomboka ny andininy 18 ka hatramin'ny 1:20 dia ilay hoe aza mety ho vavolombelona mandainga anameloka ny namanao. Andininy 7 hoe arak'izay nokasainy atao
amin'ny namany no ataonareo aminy, fa hofongoranao tsy ho eo aminao ny fanao ratsy. Zany hoe amin'Andriamanitra zany vavolombelona mandainga izany dia tena zavatra halany ary teneneo fongory hiala eo aminareo ny olona tahaka an'izany. Ary amin'ny alalan'ireo isika no tian'Andriamanitra ity azo voalohany indrindra ao koa tsarovatsika hoe Deutéronomie 15 no misy famerenana ny didi folo, dia aveo Deutéronomie 9 dia apetrak'Andriamanitra tsara mihitsy ny fotokony orenan'ny fankatoavantsika an'ireo didin'Andriamanitra ireo, dia ilay hoe tiava an Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny tenanao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Dia manoloana an'izany nefa dia izany dia tokony ho hita ihany koa eo amin'ny fitiavantsika ny namantsika tahaka ny tenantsika ihany izany. Zany hoe ilay aza mamono olona, ilay aza mangalatra, ilay aza manao vavolombelona mandainga, dia izany rehetra izany dia fanehoana ny fitiavantsika n'Andriamanitra voalohany indrindra izay tia ny fahamarinana ary tia ny fiadanana, ary izany ihany koa dia fanehoantsika ny fitiavantsika ny namantsika tahaka ny tenantsika, tahaka ny nitiavan'Andriamanitra antsika lahy efa namonjy atsika. Ary ndao hiditra avy hatrany amin'ny vavakantsika amin'ny androany, ndao voalohany indrindra dia atombontsika any amin'ny vaky-tenitsika ao amin'ny Apokalipsy 10 tsika androany, dia ndao hiaraka hideran'Andriamanitra isika, ndao lay eo amin'ny 17 dia ilay hoe ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry any ny saotra sy ny haja ary ny dera. Dia ndao izay ny vavaka ataontsika voalohany indrindra, ndao hideran'Andriamanitra raitsika isika, ndao hideran'i Jesosy Kristy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra efa namonjy atsika ho afaka amin'ny fahotantsika isika. Dia aorianan'izay dia iarahantsika manao ilay hira amin'ny farandray mamonjy ho an'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana hivavaka isika. Ry Andriamanitra telo izay iray, Andriamanitra ray, Andriamanitra zanaka, Andriamanitra fanahy masina, misaotra anao indray zany amin'ny tombontsoa izay nomenao anay ka afaka matsiaro ary afaka mitaona an'izay rehetra momba anay, mitaona anay fiangonana hiaraka hitodika aminao. Ary eny eo amin'ny Apokalipsy 10 io dia tena hoe miankohoka ny zava-mananaina rehetra, ireo loholona, ireo anjely miankohoka manoloana anao, ny zava-boary rehetra miankohoka manoloana anao. Dia raisinay tena tombontsoa lehibe avy aminao ny fahafahanay miaraka miankohoka aminao, satria ianao tokoa ny tompon'izao rehetra izao. Anao ny saotra, anao ny haja, anao ny dera, anao ny hery, anao ny fahefana rehetra. Dia raiso izany ary misaotra indrindrindra rainay ny amin'ny famonjena izay nomenao anay ao amin'ny Kristy Jesosy, izan'ilay zanak'ondry izay efa voavono maty no fahotana. Ho anao ihany koa Jesosy ny dera, ny haja, satria natolotrao ny ainao ary tamin'ny alalanao rery ihany no famonjenanay. Dia ho anao ny voninahitra, ho anao ny haja mandrakizay. Tao hiaraka hirsika ho an'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana.
ho azy tokoa neny voninahitra mandrakizay. Dao ny vavaka manaraka dia mifanaraka amin'ilay nozaraina tamintsika teo mihitsy indrindrindra momba ny fo, satria raha mahita isika hoe lay tenen'Andriamanitra tsy mety eo dia ireo izay te hamono amaly raha fotsiny noho ny firehetany fony ary manomboka amin'ny andin'ny faraka ambin'ny folo dia teneniko hoe misy manana fankalana dia mamela pandritra izy mba hamono ny namany na ny ralahany. Koatran'izany hitantsika ny amin'izany hoe fangalarana tany zany dia mety fo fitsiriritana ny an'ny hafa ihany koa izany, mety tsy fahaizana mianina izany. Dia hitantsika ny faran'ilay vavolombelona mandainga dia mety avy amina fankahalana zany, mety avy amina fialonana. Dia andao hivavaka tsika tsiraray avy manoloana an'izany Andriamanitra lay omentsika voninahitra nahary atsika izany dia tsy misy miafina aminy ny ao am-pontsika tsiraray avy. Dia arak'ilay teo mihitsy Salamo 8:30 andiny 420 indrindrindra hoe dinio raha misy lalana mety ahitan-doza ato anatinay Andriamanitra dia andao miaraka amin'izay angataka koa tsika hoe tario amin'ny lalana mandrakizay izahay. Andao hiaraka hivavaka arak'izany sika dia avy aorianan'izay dia toizantsika amin'ilay hira hoe tefeo ny foko ho anao. Hivavaka isika. Raha eo tsy misy eo amin'ny fiainanay, tsy misy amin'ny eritreritray, tsy misy amin'izay zavatra saininay, tsy misy amin'izay zavatra heverinay ka miafina aminao. Ary raha mbola ampatsahivinao indray izay amin'ny alalan'ny teninao androany amin'ny didy 9 dia ny hoe aza mamono olona, ny amin'ny didy 9 dia ny hoe aza mangalatra, ny amin'ny didy 10 dia ny hoe aza manao vavolombelona mandainga, dia tena hoe mangataka izay mba hodinianao ny fonay ka tsy jery ivelany fotsiny izay za tsy mamono olona, za tsy mandainga, za tsy mangalatra, fa dinio ny fonay Tompo. Dinio ny fonay manoloana ny namanay, dinio ny fonay manoloana mety fialonana, manoloana mety fankahalana izay anananay amin'ny hafa, manoloana mety tsy famelan-keloka izay ataonay amin'ny hafa. Aokanao iray no anondraka ny fonay tsiraray avy amin'ny fitiavanao, amin'ny alala ny famononao anay amin'ny fanahy masina. Aokanao ny anasitrana ny fonay maratra ary aokanao ny atonga ny fonay hity, hikatsaka ny fanjakanao sy ny fahamarinanao. Dia tena mivavaka mihitsy izahay io, tario amin'ny lalan'ny fahamarinanao noho ny anaranao izahay. Arovy amin'ny sampy izahay, arovy amin'ny fanompoana ny tenanay izahay, ary arovy amin'ny famonjena ny tenanay izahay, fa hitodika ka hisokatra aminao irery iantsy. Voninahitra ho anao ray, misaotra Jesosy, miasa ao anatinay mandrakariva fanahy masonao. Tefeo ny fonay ho anao. Dear
dia ndao ny manaraka manoloana an'izany dia ndao ifampivavaka indray isika fiangonana eny afaka mivavaka ihany koa aza isika ndao ifampivavaka ho an'ireo havatsika namantsika ray aman-dreny izay atao hoe mampiditra mpianatra amin'izao fotoana izao ho avy mifampiterana mpianatra eo ny fandaniana izay ilaina ny vola izay ilaina manoloana an'izany dia ankoatran'izay ndao ifampivavaka isika fiangonana ihany koa ho an'ireo olona manokana na fianakaviana izay mandalo zavatsarotra mety ao mety anaty aretina ao mety manana olana hafa dia ndao hivavaka araka izany isika tsiraray avy vavakantsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay eo amin'ny mahafiangonana anay ihany koa amin'ny mahakristianina anay ihany koa dia nantsonao izay mba hivavaka hifampivavaka hitondra ny enta-mavesatray manoloana ny seza fiandriananao mba ahitanay fahasoavana amin'ny fotoana ilana izany. Raha eo ianao tokoa no ametrahanay ny filanay mivavaka ho anay ray aman-dreny izay mananjanaka mampiditra mpianatra izahay ankehitriny ianao mahalala amin'ny vola ilaina ny fandaniana ilaina manoloana an'izany ny amin'ny atao hoe saram-pianarana ny amin'ny fitaovan'ny mpianatra ny amin'ny zavatra rehetra izay ilaina dia mangataka izahay ray mba ianao no hamatsy ho an'ny ray aman-dreny sy ny ankohonana tsiraray avy ohatra ianao no hamatsy ho anay. Vavaka ihany koa izay tompo an'ireo olona eo anivon'ny fiangonana arak'izay mety ady lalovan'ny tsiraray avy arak'izay mety fahakivinana fahadisom-panantenana lalovan'ny tsiraray avy arak'izay mety zavatra tsy maintsy hatrehan'ny tsiraray avy eo amin'ny fiainany dia mangataka ny fahasoavana avy aminao mba eo amin'ny tsiraray avy ary mba ianao no anampy atonga ny tsiraray avy hiatrika miaraka aminao izay ady lalovany ary indrindra tompo dia ny fikatsahana mandrakariva amin'ny fanjakanao sy ny fahamarinanao ao anatin'izany. Mangataka amin'ny famindramponao, mangataka amin'ny fahasoavanao amin'ny tsiraray avy ary eny Matsialo ny Saramy fa 220 izay anisany tsodrano anay tao amin'ny fiangonana tamin'ny lahady farany teo dia ingany tsy amely anay masoandro no ny andro na ny volana amin'ny alina fa ianao ilay mpiaro anay dia tsy mba matory na rendrehana dia voninahitra ao anao rainay. Amen. Dia farany fiarahana mivavaka ataontsika amin'ity androany ity dia ndao hivavaka isika ho antsika fiangonana mba atoky ary ahomby amin'ny fitoriana filazantsara izay efa nanirahan Jesosy Kristy ilay lohan'ny fiangonana ho antsika. Mateo 7:20 dia izao no voasoratra hoe ary nanantona Jesosy dia niteny taminy efa nomena ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo ary indro aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia ndao hivavaka an'izany tsika fiangonana hatanteraka an'izany fanirahana lehibe asa lehibe izay ampanirahan Jesosy Kristy ilay tompo sy lohan'ny fiangonana atsika izany. Vavakantsika. Jesosy eo ianao tokoa no lohan'ny fiangonana, ianao no tompon'ny fiangonana, ianao no manorina manangana ny fiangonana.
ary omenao iraka lehibe zay fiangonana satria izay ihany koa no atao hoe mpianatra ao, mpanaradianao, mianatra anao ary manatanteraka ny sitraponao. Fa afak'izay indrindra ho an'ny fitoriana, ny filazantsara mba tena atanteraka, atoy izany ane izahay amin'ny mahafiangonana anay amin'ny teny, amin'ny asa ihany koa. Fa afak'izay ray mba mifanainao masina no meno anay mandrakariva ary ho tsarovanay mandrakariva ny teny Jesosy Kristy manao hoe efa nomena anay ny hery ka tonga anay ho vavolombelona, ho vavolombelon'i Jesosy Kristy zany. Ary raha mamaky ny apokalipsy izahay izao dia anisany ambaran'i Jesosy Kristy mihitsy hoe izy ilay vavolombelona marina sady mahatoky, ary noho izany izay fiangonana ihany koa dia natsoina ho vavolombelona marina sady mahatoky dia nijoro vavolombelona ho anao Jesosy. Ary tena mivavaka izay ho anay fiangonana, ampio izaranao Jesosy amin'ireo namanay, amin'ireo havanay zay mbola tsy mahalala anao na amin'ny teny zany na amin'ny hetsika, amin'ny asa ihany koa. Teo voninahitra ririany zany Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia isaorantsika an'Andriamanitra ry mpiara-mivavaka isany ao antsika tsiraray avy zay manaraka an'izao fandaharana izao izany dia mampatsiahy antsika hatrany hoe isaky ny alahady dia ao amin'ny kasika zero Tanimena ny fotoanantsika lahady amin'ny 7 sasany maraina. Dia manasa antsika raha misy amintsika manatrika an'izao fandaharana izao kristianina ianao nefa tsy mbola manana fiangonana dia manasa anao izahay hiaraka aminay izany arengany hitondra fampandrosoana sy fahasoavana ho anao izany. Dia maranako azy dia tia-patsiahy hatrany arak'ilay tsodrano tamin'ny lahady farany teo dia salamy raika amby roapolo amby zato azafady, salamy fa raika amby roapolo amby zato ny 17 sy 19. Hiaro anao amin'ny ratsy rehetra ny tompo, eny hiaro ny fanahinao izy. Hiaro anao ny tompo na mivoaka ny trano ianao na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Samy tain'Andriamanitra isika rehetra. Yaraka aminao ahory Jesosy tompoko, hitory teny soa amin'ireo havako, anaratsy anao zay no fahiriako, anony lasanao. 'Io, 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 'io
teny iainana fandarana tolotra ny fiangonana tana City Centre na TCC Analakely isaky ny talatariva amin'ny 10 ora sasany. Teny iainana.